Izao ranjakabola hitandrina na tsy tompo hiara-paoriana miaraka aminy. Hitondra ny afatra ho an'ny fiangonany amin'izao volana aogositra anangana tsikekitsike mandoa hevitra hoe ahazakana fahoriana ny finoana. Raha hivantabatanana ny fomba mahafahana mahavy tsara dia hoe raha tsy manana finoana ny tompo ianao dia ho resy fahoriana. Ilay lehilahy fahoriana Job no naresy lahatra antsika kana ny fianarana voalohany amin'izany fahazakam-pahoriana izany. Io lehilahy io zay nideray ny tompo hitsy vakinareo ao amin'ny toko io sy ao amin'ny toko ao alohany, fa tsy misy lehilahy tahaka ny Job eto ambonin'ny tany. Lehilahy mahitsy sady matahotra n'Andriamanitra izy. Araiso avy amin'izany fanambarana ataon'Andriamanitra izany fa ny tompo Andriamanitsika tsy mba manana fanameloana antsika, tsy mba manana teny anameloany antsika ny tompo. Araka amin'ny fitenin'raha teo nampitondray ny apôstôly Paoly, iza no anameloko antsika. Ira fantatrareo zany. Fa izao ary io fototra ianarana amin'ity bokin'ny Job ity. Satana be misisika amin'ny filazany dika teny teo aloha hoe manesika n'Andriamanitra amely amin'ny Job. Zany hoe tsy afaka manao na inona aminao Satana, fa Andriamanitra no asesiny amely anao. Raha tsy hoe nazo dérogation tamin'Andriamanitra izy hoe ny ainy tokana zaka sinao. Io no lazantsika tamin'ny fotoan'andro hoe voarefin'Andriamanitra zay fahoriana afaka miatra amin'ny tsirairay. Takatry ny apôstôly Paoly tamin'ny fitarian'ny fanamasina azy any amin'ny Korintiana voalohany toko 10:13 hoe fa momba ireny fakampanahy ataony Satana amintsika ireny dia matoki fa efa misy lalana amboarin'Andriamanitra azakatsika izany. Fa tsy misy fakampanahy, tsy misy fahoriana, tsy zakan'olombelona ka avelan'Andriamanitra hiatra amintsika. Io Satana mamely atsika rehefa nahazo lalana tamin'Andriamanitra io zany, tsy mahazo mamely atsika mihoatra noho izay zakatsika. Ary tsaronao zany tamin'ny voalazan'ny tompo raha nanambara momba ny Satana indrindra izy tamin'izany. Genesis toko 7 ny 5:10. Io ny tombako anao mba ho vakitsika. Texte hainao tsara izy io fa mila akekezina kely monja mba hahafahanao matakatra ka tsy ampiororo na ampangororo ny fanahinao araka ny fitenin'ny Peteraka hoe aza matahotra, aza mangororo ny fonareo. Genesis toko 7:5. Dia vakina ny 4:20 mba azo tsara io teny io. Ary ny tompo Andriamanitra niteny tamin'ny anarana hoe satria nanao zany ianao ko amin'ny biby fiompy rehetra sy ny biby rehetra dia ianao no voozony, ny kibonao no andehananao ary vovotany no haninao amin'ny andro rehetra ianao. Dia ampifandrafesika io ianao sy ny vehivavy ary ny taranaka ao sy ny taranaky. Izy ny taranaky ny vehivavy hanorotolo ny lohanao Satana, ary ianao kosa ny any ataonao dia hanorotolo ny ovelahy tongony. Jereo tsara ny toerana amelezana sy famelezana. Isika taranaky ny vehivavy, izy ny tsy taranaky vehivavy, afa-tsy hoe sanatria teraka avy tamin'ny lehilahy, satria efa misy anjana any an-dafo zao didina ny kibon'le rangahy
dia ampidirana kitapo ao dia atao ao le todinaina anakiroa dia mibotsinao le zaza dia mifanana fanafody isaky mihetsika dia bevoka le ranga mba entina mandresy lahatra hoe diso zany fampiararany baibolinareo zany lasy vavy nanaovan'andriamanitra milo ao fanambadiny zay tatana be vavy hoy Jenesis toko fahatelo aza matahotra na mangororo ianao fa nombela tongotra ao ihany no azony satana kasiny fa ianao kosa amatanana be vavy ianao tsy eva ihany tamisaina am'izany fa iza koa ilazany anarany mama zao sasany io iza koa vehivavy tokony tansaina am'izany Maria ny vehivavy ny olona tanana vehivavy anotoro ny lohany satana mampianatra ny sambana fifoazana tamin'indray lakamisy tantarany amin'ny nataony Joshua tamin'ireo miaramilany sy ny mpanjaka dimy romotra ny amely azy resy ny taon'ireo dia natsiny ny miaramilany rehefa avy teo nasaina voaka reo mpanjaka dimy reo tao anatin'ny zoina nanakatona anazy nandeha nandositra tao dia tonga dia nidimy tamin'ny vaty fotsiny navoaka fotaonareo averinareo izy mantsy ny miaramilany ataovy amin'ny vozony tongotra aizany vozony aty aizany vozony asaina itsary miaramila Joshua ny vozony reo mpanjaka reo tovitovy tsy de lavitra amin'ny voalazany Jenesis toko fahatelo andiny fadimy folo hoe ianareo tanàna behivavy anotono ny lohany satana dia io satana mandeha maka dérogation n'Andriamanitra io hoe mba velao any dia ampiasa an'le mba fahefanany menao a anotorony ny latongony mba misy miazakazaka eo amin'ny couloir dia misy anakiray dia orinao kitika ny akipe tongony aniny iny hoe mijery ary tadity teny togo ty tsy misy marovaka tanan'Andriamanitra ianao dia efa raisin'Andriamanitra eo an-tanany ka na anotorinombelany tombotrao aza satana dia izy ianao mijery amen eo an-tanan'Andriamanitra ianao mijery fa tsy mitrosina amin'ny tany akory mahazo antoka tsara ianao fa ngoza be zany tanan'Andriamanitra tsotriny tananao kely fanaovan'izay rasazy mampiteraka io fa tsy misy marobaka anao eo tanany tompo ka raha sendra mijery ianao raha sendra voakitiky ny satana nombela tombotrao aza ianao miketsaka aza ianao anary fanampianana efa nanary Andriamanitra ianao vakitsika tamin'ny famelakeloko tamin'ny fotomanina fahatelo teo fa manina ny tompo izy fa ny tompo tsy manary mandrakizay narovy na mitoejavaza manahoana na aiza mahaiza misy ianao ka iny ianao mijery voakitiky satana ombela tombotrao tena mijery tokoa ianao saingy aiza eo am-pelatanan'Andriamanitra samy masarobidy ny fitiavan'Andriamanitra anao anazy zao tontolo zao raha mianjera any miposina any ohatran'le ny tsiponina nena atatatra reny manina za tsiponina ny atatatra lavo e lavo fa ianao raha mianjera aiza averiko farany eo am-pelatanana any mahatonga atsika fampitaona manakaliva ho aty an-tranon'Andriamanitra fa ny eo akaikin'Andriamanitra no dia ao amin'ny tompo manakaliva sika na inana ilay trangeto atao satana
fa tsy andriamanitra na manesika an'andriamanitra mafikatrany azy satana sioange ka sioange hoy tompotsia oke dia vakina ny teny Jakoba mahakasika zany fomba an'andriamanitra nitondrany antsika zany taratasiny Jakoba rahalany tompo io a io le Jakoba rahalany tompo io andray mbola tsy nandresy tsy nafantatra andimy fatelo ambin'ny folo Jakoba toko voalohany andimy fatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fa dimy ambin'ny folo Jakoba aorinan'ny Hebreo zany so dia sahirana fileheja pe Jakoba toko voalohany andimy fatelo ambin'ny folo raha misy aram-panahy aoko izy ianao hoe Andriamanitra ny makafanahy aho io le asesiky di volofolo nanesika n'Andriamanitra foana izy anina amely ianao fa Andriamanitra tsy azo ny ratsy alainy mpanahy sady tsy mba makafanahy olona izy fa samy alainy mpanahy ny olona raha tarihiny filany sy ny fitahiny izy ary ny filana rehefa torotoroniny dia miteraka ota ary ny ota rehefa tanteraka dia miteraka fahafatesaka ny nantikan'ny Louis II revisé an'izany fiteny Jakoba azy zany a vasiko aminao a hoe andimy faefatra ambin'ny folo mais chacun est mis à l'épreuve par son propre désir qui l'attire et le séduit aveko tsara teny frantsay hainareo io mais chacun est mis à l'épreuve par son propre désir samy manana ny désirany avy ny tsirairay son propre désir qui l'attire misintona anao makany et le séduit séduisant mandresy lahatra anao mandroboka anao mandresy anao fa Andriamanitra tsy mba maka fanahy olona devoly maka fanahy io sady devoly maka fanahinao io efa ofetra n'Andriamanitra dia tsy isy ho tonga any amin'ny fisarahana amin'Andriamanitra zay hoe maty hoe makany amin'ny fahafatesana raha olona nifikitra amin'Andriamanitra izy minjera fotsiny faharenin'Andriamanitra volazany mpaminany mika malaza be ny amin'izany hoe aza mifaly any anao fahavalokirafanahy na minjera zany vola harenin'Andriamanitra ihany zay filazany tsy anao mahaly teny fa iza manaranao Andriamanitra fa potraka impitony marina mamola iarina ihany izy ka raha sendra diso eny namanao raha sendra lavo eny raha lasana vavinao azakorainy izy fa makasy toerany satana ianao zany fa ny tompo mbola anarina tany natonga atsika mifandefitra amin'ny fiarahamanona da mianjera ny anankiray da ndefery izy fa ny tompo mbola anarina ny amboarana hitehirizana hitsoloana ilay fifandraisana tsy misy voatohitohina ilazana n'izany tenyny tompo zany na inana ina ataon'ny satana hampenjeranao dia nahazo alalana ty satana nahazo alalana izy voka ny ala teo anatreny tompo izy hoe ny soratra masina teo tenakaizy izy nampetana ny jobo izy dinasiny tsy dia tiako le nantikany diemazy fa ny baiboly mazasa dia hoe nanisy vairatsy atrany tampondonka trany paladia mba alay voatsaina le zany lehilahy mpanompon'Andriamanitra olona nanaiky an' Jehovah tamin'ny fiainany tsy misy lehilahy tahaka azy aty amboniny tany hoy ny soratra masina fa misy hita vairatsy atrany tampondonka trany paladia ary dia tsy dia nahagaga loatra ny fihetsika ireo namany rehefa nahitany Jehovah vo tahaka zany nanatona azy ireo namany tonga dia mamatrapatratra
tsiratrao nivokatry ny fahotanao matonga anao ny voan'ny vai hatrany tampoloka trany paladia izy ananoka an'izany tala zao le anara izy any nanoka an'izany fandatsana joby zany mivady raha mba hijery ny baiboliko anao manisy an'ire vady indiny fafolo tena asiako a ohatra am'reny sens interdit reny eo hoe mitakeny anareo vady zay dikany manomboka trany amin'ny genesis zany nampiasany vady zany ka draty amin'ny androny joba atraty amin'ny fiainany kristianina ty de ao no andelezany somary dirana kely izy io satria mila ianarana sy folahina mba ho voafehy maîtriser fa nahoana moa ny vady no hainy devoly satana ampiasaina tahaka zany de mandresy izy de zay manambady koa ne de tsy fatatrany zany zay efa nanambady re de tsy fatatrany zany aona fiatsika ao mivadinao ramose raha tsy hoe dompteur anao hamolaka dompteur D-O-M-P-T-E-U-R dompteur mpamolaka misy vady makoa mpamolaka ary mizany misy ny teny ray mandeha le fanambady folay ny vadinao de teny malaza be any ampiandroany tokatrano any no anakarana azy mora kely hoe raha mise rehefa nanoratra tamy madama tam'izany fotoany zany hoe osia potika ohatry ny biscuit azany toetoetry ny lehilahy anatreny vadiny zay tenen'ny vady io a etompoko ny valy eo an-trano sinao tsy mahazo loka ary fantaky satana io raha vo madama io hay maneny tikiky tonga de manaiky namose jereo Sara vadiny Abraham teko vehivavy be de be tam'izay soratra anasinao a nasosotra andrindra tamin'ireo de nasotra ao zany le vehivavy tsy natanjo tena nanamelohana ny mpanjaka lehibe ny Israely izy zay vehivavy nanamelohana ny mpanjaka lehibe ny Israely tsy mahay nininonareo Batseba vehivavy tsy natanjo tena andro mpambolanja naharo zao nanino Batseba amalaky soratra masina kely vakina mpanjaka ny Samuela faharoa ao an-tokotany eo tam'izany mbola tsy nisy dosy akory de mitanjaka ao no ohatry mieritseritra hoe lasa any atafika dolo ny lehilahy rehetra tao tanàna tsisy lehilahy mihitsy ao tanàna nefa nisy tao nisy Davida de hitany Davida le vehivavy mitanjaka na iza lehilahy matanjaka mahery finoana hitanjany vehivavy ohatry zany lavo io mitandrana anao ny akanjonao raha matodiny fa ny fitanjahanao no anapiteny devoly ny lehilahin'Andriamanitra ianareo vehivavy mitanjona tondrina hoe raha tena fiangonana zany zay ary fanofanana mpitandrina de tondriny mpampianatra aminao hoe mivady mpitandrina no mpitandrina mpitandrina flazy zany de mpisaky naloha tokantrano ny vehivavy no mpitandrina ny vadiny ao tokantrano ao
ary efa lazako amin'ny kristianina foana io hoe ianareo vehivavy no nomeny tompo l'esprit du discernement tahoany sila tonga baravarana eo raha misy tonga fa madama vao mipoitra fotsiny olona tonga de sisa io ny fanan'andriamanitra amin'ny conscience ny asaivo mitantiny raha misy fa olon-ratsy io de mitandrina vadiny zany ny vehivavy fa tsy tahaka natao ny vadiny zao de zao ve anao de mbola hijanao matoky an'andriamanitra ihany mialamin'andriamanitra mihitsy anao mafizan'andriamanitra anao hoy vadiny zao aranarandao moa zany teny zany satria fotika tahaka ny biscuit sany sinaindrara teo anatriny izy ranarandao moa zany teny zany ina trano ianareo miala tamin'andriamanitra izy ary efa mba manda tahaka zany ataony jova zany lehilahy am'izay hitany kiosy fa tsy hofaraka am'izay sitrapon'andriamanitra aza de tezitra nareo vehivavy na de hoe tena potika tahaka amin'ny biscuit sany sinaindrara izy aminao amba misy tairan'andriamanitra azy any tsisy io fa nga fa tsy fantatao raha vehivavy ty hoy zao mba namaly ny vadiny un bon exemple d'homme zao ratsy fantatrao fa ny ratsy tonga raisitsika de amin'andriamanitra raha vehivavy tsy ala amin'andriamanitra anay zao ary manjoa pas jereo kely allez imaginer un peu la réaction de madame eo ary ianao tsy mivainao fa lasa atrany tapoloka tany apaladi izy efa nandenakany anaty lavelona mihitsy satria zany ny fanaon'ny olona tam'izany io lavelona misy fanafodiny izy io surtout ny hazo tsara ataoko tay de ny lavelony hazo tsara iny fanasitranany izy iny any tany am' zareo de inona osony an'ilay vai ratsy de niorany tamin'ny tsy da sy fandina ntsony satsy mariny zany zany ny tantaran'io mijova zany izy fa efa feno vai ratsy io raha matoa efa niteny hoe miala amin'andriamanitra iny mijova tsy niala de nakaizy raha matoa na velany toe jova rehefa maky ny tantara jova ianareo tsy ahentsony tantarany vadiny ianao hoe mba tonga teo ny vadiny namaly an'ireo olona teny tamindreo hoe sao ianao namoty anao ny jova sisy tsisy vadiny zany teny teny tamindreo hoe aokotsy ngany ratsy ihany nraisina avy amin'andriamanitra fa ngany tsara ihany raisina avy amin'andriamanitra fa tsy ratsy kio tsisy namaly zany jova reriny teo namramatandreo na mandretra rehetra reo fa madama tsika zay nareny neny eo akekezy daly aerezo izy de asay mifikitra in'andriamanitra fa aza ianao no manidika azy iala n'andriamanitra tahaka zany ary hita miariary eto zany nalehilahy marina ny joba zany fa tsy misy tahaka azy ny ambony tany tompo fa nahazaka fahoriana no ny finoany an'andriamanitra izy fa erezin'andriamanitra ino manaka amen